Faly miarabantsika tokantrano any Dina Razafamatratra eto amin'ny fitenenana dia manaraka ny lalao famarana antsika izay eo an'ny Mitsora Sendra teratany malagasy amin'ny Randira Kotoalala teratany malagasy izay milalao ny lalao famarana zany eo amin'ny sokajy vehivavy amin'ity ITF 14 ITF 4U14 grade 2 dingana voalohany ity. Raha ny voka-dalao aloha i Dina Razafamatratra dia hitantsika fa hoe nanjakan'ny Madagasikara ihany tokoa raha ny malagasy ny tao anatin'ity tournoi ity satria dia tiratany sesalaray ihany tafakatra tao anatin'ny dingam-pamaranana izay Dina no tsika efa zatra raha ve sa hoe efa zatoerana ve tao anatin'ity aksa ity no tsika nampiatrano ve sa hoe efa hita hoe nisy fivoarana tokoa ve tsika tao anatin'ilay tenisy ny famaroan'ireo tournoi izay niraisintsika tamin'ny taona lasy. Ny azoko itenenana mikasika amin'izay zany dia tsotra be hoe raha mijery zao tsika ohatran'ny hoe Mitsora Sendra sy Randira Kotoalala Mitsora Sendra 13 taona amin'ity taona ity Randira Kotoalala 14 taona afaka volana vitsivitsy ny tiako tenenina amin'izay dia hoe tsy tongatonga foana tsy tongatonga foana ny résultat an'ireo ankizy ireo fa tena nisy ny atao hoe investissement zany raha tiako tena investissement ndray aman-dreny investissement an'ireo structure amin'ny tennis investissement an'zareo manokana koa dia tena zay no tonga ny hoe azonan'izay vokatra izay raha ho an'ny Randi manokana zao ohatra mianatra ao amin'ny Saint-Michel Parbe izy sarotra ny atao hoe miandrandra an'ilay tennis de haut niveau anao aty amin'ny latsaky ny 14 taona nefa tena tsy maintsy mbola mianatra ihany koa manenjika korany ampianarana vita ny fianarana dia manenjika entraînement aty amin'ny aksa izay zavatra izay ary ohatra zany zao dia tena efa maneho olana be dia be fa rehefa tian'ilay ankizy moa ilay izy tena izay aloha ny facteur déterminant izy ny fitenena hoe tiany aloha ilay izy iny izay no tanjona tianao atao amin'ny fiainany dia azo lazany hoe mandeha ihany ilay izy na dia sarotra azy. Mitsora Sendra zany zao ohatra koa dia miofanany safidianan'ny fédération malagasy izy mba anisan'ireo kitany tennis malagasy hiatrika an'ilay atao hoe fiofanana any Nairobi amin'ny centre d'entraînement de la fédération internationale ny Nairobi dia ny any sady mianatra no manao tennis isan'andro dia dikan'izay ny volume d'entraînement zany tena miteny ho azy any ambony terrain satria manao adiny roa maraina manao adiny roa hariva mianatra nefa ny fianarana efa milamina tena tombony lehibe zany zay ho amin'ny Mitsoko ary raha mijery koa ohatra antsika zao ohatra hoe Mahefa Rakotomalala izay miofanay toerana efa manao ihany koa izy natao hoe système d'étude en ligne sy mba ahafahany manao an'izay adiny roa maraina sy adiny roa hariva zay amin'ny resaka fanazarantena ka io zany tena hoe fanazarantena ataoko hoe adiny roa hatramin'ny adiny 4 isan'andro miampy an'ilay fifaninan'ny iraisam-pirenena no nahafahan'ny Madagasikara mahazo an'izao résultat zao zany marina ihany koa fa tokony tonga Afrika Atsimo tamin'ity fotoana ity fa ny olana ara-administratif ny tsy nahatonga anazy izany nefa tsy manena ny lanjan'ireo mpilalao malagasy satria araka ny fahafantarantsika azy tamin'ny championnat d'Afrique australe dia i Madagasikara no nahazo natao hoe classement général teo amin'ny classement par pays nanoloanan'ny Zimbabwe sy Afrika Atsimo izay nitondra an'ireo équipe-pirenena tena mafy ihany koa tamin'ny tany aminy fa zay zany dia proof lehibe hoe manana ny toerany ny tennis malagasy aty amin'ny farsy Afrika australe. Double faute roa an'izy roa vavy mitarika kosa Randia efa tranondroa efa hitako akaiky ihany koa Andriamatoa président filohan'ny fédération malagasy ny taranja ny tennis Andriamatoa Stéphane Rakotondrainibe miarabanao. Faly miarabanao Julie, faly miarabanao DTN Dina Razafamatratra, faly miaraba koa ny mpanaraka an'ity finale tournoi international U14 izay karakaraina eto amin'ny club Aksa. Ity ny tournoi international voalohany izay raisina amin'ity taona 2024 ity eto amin'ity Aksa, inona no azonao ambara mahakasika an'izay aloha Andriamatoa Stéphane? Ny afaka ambara aloha amin'ny ity tournoi international ity dia édition deuxième édition ity.
izy ity première édition tamin'ny herintaona ary araky ny hitantsika dia malagasy daholo ny tafiakatra amin'ny phase finale. Zany midika fa itsika dia anisan'ny manan-danja tokoa amin'ny lafin'ny tennisy eto Afrika. Araky ny hitantsika moa tamin'ny championnat d'Afrique australe izay natao tany Zimbabwe tamin'ny farany teo tamin'ny volana lasa zay dia malagasy no firenena voalohany amin'ny tennisy eto Afrique australe latsaky ny 17 taona. Ny araky ny vaovao tamin'ny taona lasa no ampatsahivina antsika tamin'ny 24 tennisy ny resaka nandeha tao niveau fédération fa maromaro ireo compétition ho raisina international eto amin'ny eto Madagasikara. Manahoana ny amin'izay Andriamatoa Stéphane? Hiezaka tokoa ny fédération malagasy ny tennis karakara tournois internationaux eto amin'ny firenena. Ny antony dia tsotra, ny fandefasana ny ankizy any ivelany dia lafo vidy tokoa satria ny sarandalana tsy faran'izay lafo eto Afrika. Ny antony faharoa, ny règle zany au niveau ny confédération africaine de tennis dia zay 12 voalohany no afaka miditra manao ny championnat d'Afrique. Nefa izay zavadray tsy vita raha ohatra ka tsy mahazo point. Ary nefa raha te hahazo point dia tsy maintsy mandeha anjara amina tournoi internationaux maromaro. Dia zay ny antony karakarany fédération malagasy tennisy tournoi maromaro eto amin'ny firenena manomboka amin'ity taona ity. Anankiroa zao ity nanomboka karakara tournoi international anankiroa tsika tamin'ity volana février sy mars ity dia mbola isy maromaro raha ampatsahivina amintsika zao dia amin'ny volana jona isy U18 ho karakaraina any amin'ny club olympique Antananarivo amin'ny volana jona io. Anankiroa du 17 au 29 juin. Isy ihany koa zany ireo déplacement izay ho ataon'ny équipe nationale U14 sy U16 any Afrique du Nord. Mbola tsy désigné moa le firenena handray an'izy fa izy io prévu amin'ny volana octobre. Isy ihany koa ny championnat d'Afrique U16 atao amin'ny volana avril. Isy ihany koa ny championnat d'Afrique U18 amin'ny volana avril ihany koa. Hiezaka ny fédération malagasy ny tennisy andefa équipe pirenena handray anjara amin'ny Coupe Davis. Zay ny amin'iny fa araky ny akaiky indray koa ny akaiky zany zao dia ny championnat d'Afrique indray zay efa hosolotena moa zany izy rovavy hitantsika ireto ary mivolavolaina teto amin'ity aksa Ambohida ty izy roa ireto 12 taona sy 13 taona ary hitantsika eny ambonin'ny kianja eny dia Miotso sy Randy. Égalité aloha mitarika Randy efatra no roa asa hoe iza ny azo isa ho an'izy rovavy ireto break réussi Andrandina nanatombo noho ny Mitso. Araky ny hitantsika tamin'ireny vaovao ireny dia ho karakaraina eto amin'ny firenena eto Antananarivo amin'ny volana jona ny assemblée générale annuelle sy élective ny confédération africaine de tennis. Izy io dia voalohany tantaran'ny tennis africaine ary voalohany amin'ny tantaran'ny tennis malagasy
ny fikarakarana nyo assemblée générale io ana confédération zany. Confédération tennis dia africaine tennis dia misy firenena 50 ary manandanja tokoa io fivirina io satria amin'ny io vanim-potoana io no anapahana ny hoavin'ny tennis africaine anatin'ny taona. Tsara marina fa io dia anisan'ny marka fatokisana apetraky ny confédération africaine tennis, ny fédération internationale tennis amintsika malagasy. Zany hoe fanomezana ikarakara ny assemblée générale anankiray zany. Avantage ho andrandia manatombo kosa ny mitso amin'ny faute. Miaty de miaty ny lalao président eny ambony kianja eny asa hoe mitso ve nahazo an'ity seta voalohany ity sa randy. Hita mihitsy izy roa efa mifankafantatra tsara. Mifankalala tokoa izy roa ary ankizy niara lehibe niarany lalao teto amin'ny aksa teto hatramin'ny fony kely. Araky ny hitantsika dia baolina moa boribory tsy afaka ny teny hoe izy nahazo ny premier set aloha hatramin'izao fa dia tena miady mafy mihitsy ny izy roa vavy amin'izao fotoan'izao. Ary serré moa fitenena tery dia tery mihitsy ny score, tsy misy elanelany be zany. Io mazana moa mental ny tena mitondra azy. Ny fahaizana ara teknika sy resaka stratégie moa samy mitovitovy daholo ihany fa mental ny tena mahasamihafa azy rehefa miady be ohatran'io. Izay moa zany tanjon'ny fédération ihany koa hoe rehefa mitombo ny compétition atao ny international dia miakatra ihany koa ny niveau miezaka ihany koa mahatratra an'izay point izay raha tsy raza fotsiny hoe tokoranay vo anisan'ny ohatra ho an'ny talenta malagasy eo an-taranja tennis. Eny tokoa i tokoranay moa zany dia tsara fantatra fa izy no mpilalao voalohany eto Afrika amin'ny latsaky ny 19 taona. Ary izy koa nahazo ny Masters africain tamin'ny latsaky ny 14 taona tamin'ny herintaona. Io Masters io moa zany dia mpilalao valy voalohany eto Afrika mifaninana dia izy no nahazo azy tamin'izay fotoana izay. Dia izy tsara fantatra zany fa dia mianatra sady manao tennis any amin'ny centre d'entraînement ny fédération internationale tennis any Casablanca. Ny mahasamihafa ny ankizy eto an-toerana sy ny any ivelany dia ny isan'ny match izay atao anatin'ny taona. Ray zay raha ampitaina zany izy dia ny ankizy eto amintsika eo amin'ny 120 isa-taona eo ny match atao. Nefa ny ampitan-dranomasina en moyenne zany mahatratra eo amin'ny 50 am'zato ny match atao. Avy roa eny zany. Ary zay ny lafiny ray, lafiny faharoa ny isan'ny mpifaninana raha aka ohatra anankiray any Afrika Atsimo zao dia any amin'ny junior efa misy 2000 ny isan'ny mpilalao any amin'ny junior. Nefa eto amintsika junior zara raha misy 50. Rehefa mifaninana zany zareo dia mitovy foana le mpifanina rehefa aitsenjery mihitsy. Efa fantatra hoe rehefa ikapoky randy dia makariny baolina. Amin'atsika hoe avantage aloha mipetraka ho an'ny mitso indray rehefa randy nahazo ny avantage teo dia lasa mitso indray miaty dia miaty hoy iaho ty famaranana eo an'izy roa ity amin'izay tsika hoe vitsy zay mihoatra ny zareo any ivelany manahoana zany point antsika ve ao anatin'izay président. Zay ny antony izahan'ny fédération malagasy ny tennis anoanana zavady ikarakarana fifananana faran'izay maro eto an-toerana. Eto dia manararoatra aloha fa misaotra an'ireo mpanohana ny tennis malagasy, ireo sponsor zany, indrindrindra ny ministère jeunesse et sport izay taritiny andriamatoa ministre Tinoka Roberto izay nampanantena fa tena anohana tokoa ny tennis malagasy manomboka izao satria itsika dia araka lazaiko teo manandanja amin'ny lafin'ny tennis junior eto Afrika. Azo iverina zany fa iverina ho atoato ny fandraisana Coupe de Davis tamin'ny taona 2000 tany sy tamin'ny taona 2013 Andriamatoa Stéphane. Efa tafiditra ao anatin'ny fanomanana mihitsy io fandefasana ny équipe nationale andray anjara amin'ny Coupe Davis io.
dia ho ampahafantarina aminareo miandalana eo any hoe iza no kapiteny ary izy ro mpilalao izay sélectionné voafidy andray anjara amin'io compétition anankiray io. Ia zay ndray sadresaka fohifohy ny arahana tamin'ny président fédération malagasy Stéphane Rakotondrainibe inona aloha miafatra aloha mialohan'ny elanao eto akaikiko eto aloha président? Ny afatra afaka apetraka aloha zany amin'izao fotoana izao dia hoe tongava milalao tongava milalao fa ny fédération malagasy tennis amin'izao fotoana izao dia hifantoka amin'ny fampivoarana ny ireo tanora amin'ny lafin'ny tennis io mazava ho azy hifantoka hikarakarana amin'ny fifaninanana ary ny progression tsy vita raha tsy misy ny fifaninanana zay ny afatra apetraka aloha dia na mbola tsy nikitika raketra raha dia mandraisa raketra dia misy un début eto zo fitenenana misy fitomboan-doha ny zavatra rehetra fa azo tsironareo. Makasitraka indrindra président nanaiko nivahiny teto amin'ny plateau anay verina tao anatin'ny lalao indray tsika mitarika 40 ho an'ny Mitsoa ohatra kosa ho an'ny Randy asa izy indray ny azo an'ity isa ty mitarika aloha Randy nefatra ny telo ho an'ny isa rehefa nresaka teo ihany aloha président mahakasika an'izay hoe mitongava amin'ny lalao nanentana antsika any tokantrano ihany koa antsika izay manana raketa rehetra hoe anatevin-darana ao anatin'izany fédération hiditra ao anatin'izany fédération zany miditra any anaty club moa zany mazava ho azy ao ihany koa section sy ligue fa antsika maka ty amin'ny fédération ity inona avy aloha ireo teknika inona avy ireo fepetra takina malohany hidirana ao anatin'izany tennis izany Dina Razafy Mahatratra. Io moa zany tsisy hoe fepetra inona fa ao zany le tiako tena marina fotsiny hoe tsy hoe rehefa tia tennis le ray aman-dreny dia forcenao tia tennis le zaza zay zany le izy zay aloha ny voalohany indrindra rehefa le zaza no avainy amin'le zaza le fitiavana rehefa iny amin'le zaza le fitiavana dia alao izy arahana amin'iny fitiavana iny dia alao aza hoe le ray aman-dreny no manosika azy avy eo hafa indray mantsy rehefa hoe le ray aman-dreny no te hanosika le zaza nefa le zaza tsy misento loatra amin'le discipline dia amin'izay fotoana izay tena hoe very maina zany le ezaka satria araka fitenenana frantsay izay tenena zay hoe on peut pas faire boire un âne qui veut même pas boire dia zay le izy hoe mila demande avy any amin'ilay ankizy mihitsy zany aloha le izy fa tsy hoe avy any amin'ny ray aman-dreny na olo-kafa ohatra no tena hoe inisy an'izay hoe fiantanam-po amin'ilay tennis izay. On a aussi l'occasion, durant cette finale de l'ITF 4 du 14 tennis à Madagascar, d'avoir l'un de nos sponsors, le représentant de l'un de nos sponsors, qui est l'hôtel Colbert. Bonjour, monsieur Eric Kohler. Bonjour. Oui, on aimerait juste savoir que l'hôtel Colbert a toujours été un partenaire du tennis malgache, du sport en général, mais aussi du tennis malgache en particulier. Quelles sont les raisons de cet appui depuis des dizaines d'années? Donc déjà la raison de cet appui c'est déjà d'encourager et de féliciter la fédération malgache de tennis parce que c'est méritoire d'organiser tout ça, c'est pas si simple, c'est pas facile. Donc déjà c'est vraiment pour encourager vous tous, techniciens et la fédération malgache de tennis. Deuxièmement c'est parce qu'ancien joueur de tennis, toujours un peu joueur je dirais, mais je dirais amateur de tennis depuis plus de 15 ans déjà. Donc ça nous donne envie de faire quelque chose pour le tennis malgache. Et puis je pense qu'à l'époque aussi, de notre temps on va dire, il manquait vraiment ce genre de compétition pour les jeunes malgaches. Je pense de se mettre en condition, on va dire, si on peut le dire comme ça, en condition. Je pense que c'est très important d'aider aussi le sport malgache.
pour que les jeunes, nos jeunes malgaches, je dirais, se mettent vraiment en condition de compétition, parce qu'à l'époque, je sais que c'est un peu ça qui manquait. On disait qu'il manquait beaucoup de tournois pour que nos jeunes se mettent vraiment en condition de sportif, quoi, si on peut appeler ça comme ça. Donc vraiment, et on est là pour, voilà, et on continuera de soutenir tant qu'on peut, donc le sport en général et le tennis en particulier. Vous qui êtes assez connaisseur dans la discipline, comment vous voyez déjà le niveau des deux joueuses qui sont en finale là actuellement? Non, mais je suis agréablement surpris du niveau, hein, puis j'apprends qu'il y en a certaines, une des deux déjà qui évolue à l'extérieur, c'est ça? C'est Mutsu. Voilà, donc c'est important, et je vois que le niveau progresse d'année en année, donc c'est important. Et comme je disais, donc c'est ça qu'il faut encourager, et je pense que la jeunesse malgache a besoin qu'on l'encourage dans ce sens pour aller vraiment plus loin. Et bien entendu, quand je dis plus loin, c'est au-delà de Madagascar. Merci beaucoup, monsieur Eric Collier, pour votre soutien. Merci à vous et à la Fédération malgache de tennis. Merci à vous. Amin'izao fotoana izao zany dia nitarika tamin'ny isa efatra no roa i Randy teo izay tratran'ny Mutsu dia Mutsu indray zao no mitarika amin'ny isa 10 no efatra. Miady dia miady ny lalao ahitantsika phase de jeu tsara mihitsiny tsy dia manao fahadisoana firy loatra zay zany hitako hoe avoavo kely an'ity niveau an'ity finale ity satria tsy tonga dia misy faute direct anatin'ny roa na mikapoka roa na mikapoka telo fa mihoatra ny 3 touche daholo zany le échange zay vao mahazo point anankiray dikan'izay dia efa manomboka maîtriser tsara le tactiquement zany ny ireo joueur anankiroa reto vao manao deuxième balle le anankiray dia miattaque ny anankiray, vao manao balle courte le anankiray dia tonga dia efa miagresse ny anankiray. Variation resaka mental araka ny teneniko teo sisa no primé zany amin'ny izao fotoana izao izay hitantsika hoe mentalement zao mafy kokoa indray Randy, mafy kokoa indray Mutsu tamin'ny akarany avy any amin'ny isa roa makany amin'ny isa 10 eto zany nahafantarantsika hoe ho azon'ny Mutsu hoe ty seta voalohany ty sa mbola ho tratra dimy izy amin'ity fifanana ty amin'ity seta voalohany ity. Mafy ilay lalao Dina, efa adiny iray izay, adiny iray latsaka mbola tsisy nahazo seta ray ihany na ny an-daniny na ny an-kilany. Zay ny tiako tena hoe raha match tennis dia zay manao faute ray manao faute roa ianao misesisesy le faute seta ray mety vita anatin'ny 10 minitra. Araka ny fahafantarantsika azy teo mandeha be le échange any amin'ny touche fanidimy faninenina vao misy faute any amin'ny roa minitra 10 minitra 7 minitra farafaratsy ny jeu anankiray zay zany tonga an'izay adiny iray zay. Raha mijery isika teo zao hoe faute direct amin'ny Mutsu 7 ny Randy 9 misalatsahana be le izy amin'le faute direct sy ny hoe point gagnant zany amin'ny point gagnant zany sy ny faute provoqué zany no tena azon'ny reto ankizy reto ny isa amin'izao fotoana izao. Eo amin'izay miteny amintsika resaka Julie amin'ny resaka fifanana iraisam-pirenena teo nanao tsika zany tamin'ny volana janoary ny fiadinany championnat d'Afrique Australe teny Namibia teo amin'ny latsaky ny 20 taona sy 20 taona vita iny nahazo antsika larana voalohany taorinan'izay koa dia natafiditsika solotena izay hiatrika ny championnat d'Afrique par équipe ny latsaky ny 20 taona eo amin'ny vehivavy izay ahitana ny Mialy Ranaivo Narindra Ranaivo ary Safidy Sono Menjanahary. Izy ireo zany dia hiatrika ny fifanana par équipe championnat d'Afrique par équipe U16 izay ho totosaina amin'ity taona ity amin'ny volana septembre. Mialohan'izay nefany dia misy koa ny fiadinan'ny championnat d'Afrique U16 izay ho atao any Tunisie izay efa andraisan'ny Madagasikara anjara ihany koa satria anana solotena amin'izany isika. Ao zany eo amin'ny lehilahy Toky Ranaivo izay laharana 5,7 maneran-tany eo amin'ny junior nefa izy vao 20 taona monja
manaraka anazy Sampras Kotondrainy be izay mifanainana Europe koa dia izy roa lahy reo zany no solontenan'ny équipe firenena anoan'io championnat d'Afrique U16 io izay ho atao en Tunisie ny fahavaloko hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana aprilo avy zao. Eo amin'ny vehivavy dia ahitantsika solotena anankitelo ihany koa dia i Mialy Ranaivo, Narindra Ranaivo ary Safitso Nomenjanahary. 0-15 mitarika zany aloha nisy 10 miotsoa rehefa miresaka an'izany hoe classement zany ihany tsika aloha idina razafy mahatratra ina aloha tena mahasamihafa an'le hoe classement ho an'ny ITF ny ATP ny WTA ya ity moa zany nilatsaky ny latsaky ny 12 taona moa zany aty Afrika dia mbola tsisy atao hoe classement ny ankizy latsaky ny 12 taona fa ataontsika hoe compétition par équipe foana no tontosain'ny confédération africaine ny tennis ho an'ny latsaky ny 12 taona. Ny anton'izay moa zany dia tena hoe tsy mbola anatin'ilay hoe psychologie de l'enfant zany hoe raha matsapa zany na hatramin'ny hoe ny recherche zay nataon'ny fédération raisam-pirenena saotra zany matsapa ry zareo fa rehefa manao fifanana lobe loatra ny ankizy dia ratsy ho anazy zay satria na manao fifanana izy dia misy effet psychologique amin'ilay ankizy zany hoe 12 taona izy mandresy foana na hoe 12 taona izy resy foana tsy dia tsara loatra ho an'ny ankizy zay fa fifananana tsotsotra tsy asiana misafidy zany ianao na tsy asiana prix le izy le tournoi na tena hoe mena prix d'eau zay participant zay zany ohatrany hoe politique kely ataon'ny confédération africaine hoe izay esprit d'appartenance amina groupe zay zany tena voisina indrindra any amin'ny latsaky ny 12 taona fa tsy hoe za mafy be na za tsy mahay tennis na za mbola ohatr' zao tsy mbola ampahafantarana hoe za zany izy fa mbola ampahafantarana an'le hoe groupe izahay. Dia eo amin'ny latsaky ny 12 taona zay ny championnat d'Afrique par équipe no ataon'ny confédération africaine. Avy eo misy an'le ho an'ny U14 zany akory tsy midika hoe satria ny efatra ho an'ny lalao n'ity circuit U14 ity zao dia mila ianao feno 1.5 taona tapaka feno 1.5 taona ianao ny andro anaovana an'le tournoi dia afaka mandray anjara an'le tournoi U14 zay zany tiako tena amin'izay hoe na 1.5 taona ianao ka tsika zao volana firy tsika zao volana mars tsika zao raha feno efatra feno 1.5 taona ianao volana mars le daten'ny tournoi dia afaka mandray anjara an'le tournoi ianao ho an'ny latsaky ny 4.5 taona. Dia io circuit 14 io zany io circuit 14 io zany dia azo lazaina hoe misy point africain ao ny confédération africaine manao an'iny circuit africain iny zay ny classement omeny ho an'ny U16 dia tsy misy classement fa tonga dia manaraka ny classement fédération internationale ITF ho an'ny latsaky ny 12 taona eo indrindra. Dia eo amin'ilay resaka ITF U18 zany dia misy tournoi maneran-tany isan-kerinandro misy hatrany Espagne, hatrany Bolivie, hatrany Chine, hatrany États-Unis any Europe aty Afrika misy zany atao hoe circuit ITF U18 fa ny lentany fotsiny tsy mitovy eo amin'ilay grade 5 izy farany maivana dia miakatra amin'ny grade 1 farany enjana. Dia ny indray zany dia laharana eran-tany mihitsy ny amin'izy zany tena hoe Tokoranaivo zao laharana fa 5.7 maneran-tany izy eo amin'ny latsaky ny 12 taona nefa ny tamin'izy 10 taona dia efa nanao fifanana ho an'ny 12 taona dia nahazo isy izy tao dia nahafahana azo an'izay classement zay. Avy eo zany eo amin'izay le passage le makany amin'ny circuit professionnel rehefa ITF U18 anao dia mbola misy an'izay le hoe transition de tour izay ivondronan'ireo meilleur junior maneran-tany sy ireo ataontsika hoe efa senior nefa mbola tsy tafiditra any amin'ireny top 500 na top 800 mondiaux reny zany dia ao amin'ilay transition de tour anao no faninana mitady an'izay point zay. Ny vehivavy moa zany tonga dia WTA miala amin'ny junior anao dia ny junior koa dia efa tonga dia afaka manao sady efa afaka manao junior anao manao le atao hoe circuit WTA senior vehivavy satria marihana fa ho an'ny lehilahy zany raha mahita antsika izao ohatrany hoe ireo kitana manita ny Roger Federer atsika efa 3 taona mahery efa ho 7 taona ry Nadal efa ohatrohatran'izay koa. Any amin'ny lehilahy zany manomboka 5.3 taona eo tsika manomboka 5.3 taona eo tsika eo zany vao tena matotra ny joueur professionnel lehilahy eo amin'ny 35 ans eo amin'izao fotoana izao. Araky ny lalàna moa zany dia mbola
juge arbitre ihany zay Naina Razatovo no eo atoerana manao an'le fifaninanana de raha ny fahafantarako azy eto de ohatrany tsy afaka ilalao tsony ngamba mety sorasendra noho zay ratra nahazo azy zay mène 6-5 Randy de tratran'izay blessure zay moa mety soa dommage zany an'iny resaka iny fa zay le teneniko teo anao Julie teo koa hoe eo le resaka hoe psychologie de l'enfant fa eo koa le mbola hoe mahazaza leky izy de mbola en plein développement ny resaka muscle resaka taolana de blessé matetika foana koa reo ankizy reo de sendran'izay blessure zay moa zany teto mitsora sendra efa tratran'izay blessure zay koa izy tany Egypte tamin'ny roa herinandro zay ka tsy say aloha fa mbola mety mbola conséquence an'izay blessure zay ihany mbola mety miverina io amin'izao fotoana zao mirary fahasosananaingana ho azy ny eto amin'ny équipe-n'ny fédération na malagasy ny tennis amin'izay zay lalana tsy maintsy andalovan'izay Julie de noho izay zany moa zany zao de mivoaka mpandresy tompon-daka ny ity TF 14 grade 2 ty Randy Rakotoarlala rehefa nandresy an'ny Mitsora Sendra teo amin'ny isa 4-5 double par abandon zany. Type 3 filalaovana ny quinté plus quarté plus ary tiercé mitambatra ao anaty tapakila iray raha ordre ny quinté plus tonga dia ordre avy hatrany ihany koa ny quarté plus ary ny tiercé type 3 mitamba be lasso AC Win Tanjakao zava-pisotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Machine de chez Massine au quotidien. Massine, un accès vers l'avenir. Roulez en toute sécurité avec le concessionnaire moto Funbike. Funbike, représentant des marques Sherco et TVS Motorcycle Madagascar. Toute une gamme de motos performantes, robustes et fiables, un large choix d'accessoires et de pièces détachées conformes aux normes de sécurité et exigences européennes. Un service après-vente ouvert du lundi au samedi, une équipe qualifiée et réactive. Visitez notre showroom à Moudvoul, contact 020 22 266 80. Funbike, it's all about fun! Type 2 fitambaran'ny quinté plus 60 ao anaty tapakila iray ny tombony misy ny fianambidy avy hatrany ary ny mahita azy roa dia mety azahoana 100 millions FMG farafakely. Pic 2 vola be. Achetez des machines chez Massine. Massine, de grandes marques informatiques authentiques, accessibles avec de vraies garanties et services après-vente. Seule Massine vend des machines façon Massine. Massine, un accès vers l'avenir. Ya dia mbola ety amin'ny amical cultural sportive Ambohidahy ihany tsika ao anatin'ny tontolon'ny tennis lalao famaranana ho an'ny lehilahy sokajy lehilahy indray ao anatin'ity circuit U14 ity zay Madagasikara Antananarivo moa zany no nandray azy ity zao efa hitantsika zao zareo Dionis Miotso Dionis Maefa miala tsiny rovana antinaina Dionia 13 taona lehilahy ray metatra sy
manana poids 2 enina 2. Ia hanomboka tsy ho ela ny lalao ho an'ny rotonta eny ambonin'ny kianja eny fa rehefa miresaka an'izany hoe point zay ihany tsika isany hoe mamirapiratra tanteraka tsika dia TN Dina Razafy Mahatratra ao anatin'ny junior reto junior tsika reto ny senior aloha mparesatrika hoe aiza ho aiza indray misy atsika anao anatin'izany teknika izany responsable teknika ihany koa. Ny senior moa zany araka ny efa tenin'ny fédération tamin'ny ireo ligue régional izay niarahana miasa dia ifantoka bebe kokoa ny fédération amin'ny marina hoe misy an'ireto fifaninana ho an'ny ankizy reto na ho an'ny latsaka amin'ny 9 taona ho an'ny 12 taona fa ifantoka tanteraka zany zay amin'ny fampiroboroboana ny eto toerana zany hoe ny fampiroboroboana amin'ny fifaninana zay atao eto Antananarivo eto Madagasikara eto Antananarivo sy any amin'ny faritra mba ahafahan'ireo na ankizy na lehibe mba afaka mahazo fifaninana ahafahany mivoatra. Ny teny président teo hoe andefa solitentsika amin'ny Coupe Davis marihana fa tamin'ny Coupe Davis tsika tamin'ny 9 sy 10 dia tafiditra voalohany teto niaraka tamin'ny Maroc afatsika niakatra groupe 2 dia tamin'ny 2018 teo tsika tokony nandray anjara tamin'ilay groupe 3 satria fa nidina groupe 2 groupe 3 indray tsika rehefa nifaninana tamin'ny top lelaovana 17 sy 10 dia eo indrindra ny hoe zay resaka fifaninana ny Coupe Davis sy ny Coupe d'Afrique des Nations ihany no sehatra international ahafahan'ny mpilalao malagasy mandray anjara amin'ny représenter ny pays an'izany. Amin'ity taona ity zao araka ny fantatsika tsisy jeu des îles, tsisy discipline tennis ny jeu des îles amin'ny Maurice isika nefa tamin'izany jeu des îles zany tamin'ny taona 2010 dia nahazo médaille volamena 10 amin'ireo divana. Dikan'izay ny tsy fananana ny tennis eo amin'ny lalaon'ny nosy zany dia efa ataontsika hoe handicap be ho an'ny sport malagasy satria tsy afaka niady tsika hoe isy an'izany tennis zany ifaninana amin'ity taona ity. Ny Mauriciana moa tao anatin'ny comité d'organisation izay koa zarany raha tsy nisy an'izay discipline tennis zay satria Madagasikara sy La Réunion no anisany hoe mafy indrindra zany amin'ny tennis amin'izay discipline zay ka eo no teneniko an'io hoe eo amin'ny fifaninana ankoatran'ny Coupe Davis dia eo koa ny Coupe d'Afrique des Nations zay tiako tena Julie hoe io zany tsy vitan'ny eto toerana intsony le fampiroboroboana ny senior satria na ny junior dia efa tsy maintsy misandrahaka ianao miresaka irasam-pirenena raha te hivoatra ary raha 12 taona 14 taona dia efa manana tokony hanana izay perspective zay zany hoe naiza naiza eto ambonin'ny tany rehefa manana talent le ankizy anankiray 12 taona 14 taona dia manomboka eo le projet an'ireo ankizy ireo dia efa manomboka projet personnel satria na ny coach manaraka anazy na ny planification ny saison dia efa andoavam-bola daholo ary tena personnel be satria tsy hankinana amin'olona hafa zany hafa tsy izy resy ny staff technique manodidina azy dia izay ny mahadélicat izy fa tiako tonena eo amin'izay resaka senior zay dia ampiroboroborana eto misy joueur mahay eto ao zao ry Andra Solomalala mbola ao mbola maromaro ihany koa neto ry Patrick Rakoto-Zafinirina ry Miarzo Rakoto-Drambo ry Andro Taovina Ratsimandresy misy afaka antenana ihany eto ahafahana manao an'izany hoe Coupe Davis hoe Coupe d'Afrique des Nations zany izay afaka tenentsika koa dia neny amin'ny dafindrika koa ny a Frantsa dia raha mahafantatsika zao ohatra hoe nireo tompon-daka amin'ny Frantsa latsaky ny 12 taona 2 taona 3 taona zay dia malagasy fa mizaka ny zopirenena frantsay satria zay le teneniko teo hoe manana moyen kokoa izy projet personnel izy manana moyen kokoa izy ahafahany mivelatra any a Frantsa. Ny fierté antsika fotsiny dia mbola mitondra anarana malagasy izy rehefa mba mifaninana ny ivelany any ohatra zao Irina Ramialson zany mandresy Rakoto Malala zany koa ohatra be dia be zany le talent zay tokony ananantsika na eto toerana na ny andafindrika ka ilana fijerena akaiky. Tantara zany ka tantara dina tiako tenena fotsiny amin'ity match anankiray ity dia izy roa reto no nanao ny lalao famaranana tamin'ny fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara tamin'ny taona 17 sy 20 tamin'ny taona 17 sy 20 teto amin'ny Aksa teo amin'ny kianja io ihany Julie tamin'izay fotoana izay dia Johnny no nivoaka mpandresy
nazon'ny anaram-boninahitra tompon-daka Madagasikara latsaky ny 12 taona tamin'izay. Tsy teny koa hoe ny Mahefa indray ny vice champion satria toy izay le lalao anaratsika teo aloha teo zay zany le izy fa match na tennis moa zany tsy hainao mihitsy io araka le fiteny zay hoe match tennis dia ohatran'ny hoe réalisateur na film reo anankiroa reo fa tsy mahafantatra fotsiny inona ny issue an'le film avy miankina amin'ny zavatra ataony io zay zany différence any amin'ny film sy match na tennis. service ho an'ny Johnny ihany ny avantage ihany koa aloha mipetraka ho an'ny Johnny raha mahay Johnny fa zay aloha hoe arakarak'izay teneniny dina izay manahoana ny aveniran'ny tennis ny fahitanao anazy eto Madagasikara Dina Razafindratratra. Ya ny aveniran'ny tennis moa zany dia azo lazaina hoe mamiratra ihany satria raha ary ny tiako teneny eto hoe nitondra tsy hoe namiratra hoe fo amiratra fa efa namiratra ary mbola tokony hamiratra satria raha mijery tany amin'ny taona 2000 tany tsika makaty efa nahazo tsika zany hoe fakaiky fotsiny hoe tany izay ny akaiky indrindra référence ananako eto zao tamin'ny taona 13 nanana natao hoe champion d'Afrique U14 sika tamin'ny Andry Soavina Ratsimandrahy sy Randirandrena Solution. Avy eo tsika mbola nahazo ny Zara Razafimatratra tompon-dakan'ny Afrika koa tany amin'ny talohan'izay teo amin'ny latsaky 19 taona sy 20 taona. Faraparany teo tsika nahazo ny Tokoranève izay nandray anjara tamin'ny Masters U14 izy nandrobaka azy tamin'ny taona 17 sy 2000 tamin'ny heritaontsika nahazo palmarès ihany koa i Veso Antsaso Yael izay tompon-dakan'ny Afrika teo amin'ny ombro miaraka teo amin'ny latsaky 17 taona. Farany teo zany tsika nahazo an'ilay atao hoe première place tamin'ny championnat d'Afrique Austral latsaky ny 19 taona sy 17 taona mitambatra izay mbola tsy azontsika loatra mihitsy ny taty amin'ny faraparan'ny taona 2000 taty ka no fahitana an'izay vokatra zay zany no mieritreretako nay hoe mamiratra le tennis fa io zany tiaraky ny teneniko teo ihany investissement personnel la izy rehefa manao le ankizy dia tohana le ankizy ary mila ndraikitra lehibe mihitsy no avy amin'ny ray aman-dreny sy ireo mpanaraka azy satria fianarana dia efa olana ny fitadiavana entraînement misimisy kokoa isan'andro dia efa olana ary vola daholo no miaso satria ny tennis dia anisan'ny sport lafo resaka hoe izay na mifampiakanjonanao na ny resaka baolina na ny resaka cordage ny resaka frais d'entraînement dia tena vola tsy tokony soforoana no lany. Miady dia miady ty premier jeu ty avantage égalité foana ny zavatra azo lazaina amin'izy roalahy reto dia ataontsika hoe surface de prédilection an'izy roalahy mihitsy le terre battue somary manahirana kely izy roalahy reto rehefa manao surface rapide satria raha ho an'ny Johnny manokana kotsiny zao ohatra dia tena lifta be izy mety kokoa aminy manao construction de point sy ny ohatran'izany amin'ny terre battue noho ny amin'ny resaka sur dur satria les vitesses les puissances mbola tsy dia anana loatra fa les sécurité sy le afetsifetsena madinidinika sy le hauteur de balle sy le variation ataony amin'le jeu no tena ananany tombony atreto dia mbola samy tsisy mitoko manana isa égalité avantage foana matetika rehefa ohatra zao le match scénario mitranga dia rehefa ela be le jeu edivana voalohany dia tena tonga dia midefile be daholo amin'izay ny jeu rehetrarehetra avy eo mbola hitantsika moa nisy io an'izay hoe tena zay ve nitranga amin'ity match ity fa eo aloha zany dia tiako tenena hoe détendu kokoa izy roalahy par rapport amin'izy roavavy izay nanao teo zany ary hita hoe tonga dia vonona mametraka ny jeu an'izy ireo en place. Raha ny parcours n'izy roalahy indray nresahana tamin'ity tournoi ITF 14 grade 2 ity dia azo lazaina hoe tena niady dia niady tokoa ary niady mafy izy roalahy reo ho an'ny Johnny manokana zao nanao lalao akatoko ny famarana izy tamin'ny Todiavy Rajobel 9-7 noenina niady dia niady ny lalao ho an'ny Mahefa indray nanao tamin'ny ilay teratany zimbabweanina Takora
enina no efatra ny ady be a, avy eo enina no ray a, nisy ihany ny ataontsika hoe moment fort le match ary azo lazaina hoe somary reraka kely fotsiny zao i Maefa par rapport amin'ny Johnny satria Johnny a nanao tany amin'ny double izy de lasa lavitra firy loatra de moins de match zany izy zao par rapport à Maefa zay tsy maintsy nanao demi-finale double amaly ary finale double amaly. Raha hoe match ray fotsiny ny Johnny maly ny Maefa zany match telo nataony a de hitatsika fa somary nanatombo kokoa i Maefa zany eo amin'ny resaka hoe engagement physique mental sy ny rehetrarehetra teo ambony terrain satria match telo be zao no nataony. Nanomboka tamin'ny fafito amby roapolo ny volana febroary lasa teo ity fifanana ity aloha Andriamatoa Dinazafy Mahatratra miteny ianao hoe telo ho an'ny Maefa roa kosa ho an'ny Johnny a misy ihany koa nefa ny tournoi voahiditra indray manahoana zany mety fetrika indray reto ankizy reto a raha tsy resaka tamin'ny blessure nahazo an'ny tsy azoko sara le fanontaniany Julie le tournoi isy indray hiditra ao anatin'ny andiany faharotsika izay manomboka ny androany hatramin'ny fahadimy volana martsa manahoana zany reto ankizy reto ya ity moa zany a fifanana indro misesy a misy résultat ty premier tournoi ty fa le résultat le premier tournoi tsy miantraika avy tany amin'ny le deuxième tournoi le classement zareo talohany nanaovany an'le premier tournoi zany nitondrana an'le deuxième tournoi satria ny confédération afrique point azony zareo amin'ty premier tournoi ty de validé eo afaka 2-3 semaines au niveau an'ny confédération africaine zany ka zay mbola tsy nahafahana tonga de nandray ny vokatra iny anaovana an'ireo tête de série zany ohatra ny hoe amin'le deuxième tournoi. natany amin'ny aloha manasadalana natany amin'ny famaranana dia tafakatra tao anatin'izany manasadala zany dia Zimbabwe Takura i Takura irery ihany tao amin'ny lehilahy fa dia malagasy avokoa tany amin'ny vehivavy indray nahitantsika Shakira Varise Kenyan zay io zany moa hitantsika amin'izany reto junior hoavy mamirapiratra ho an'ny taranja tenisy eto Madagasikara ireto tsy ho elitsika dia efa hiditra ao anatin'izany coupe de Davis zany ary mety hamirapiratra mihitsy koa zany azo atenaina mihitsy dina hamirapiratra ny fandresena ao anatin'izay raha ohatra ka hoe ianao personnel mihitsy zany no miezaka manampy ny tenanao mitady compétition atao ihany koa efa misy ihany koa fikarakarana moa zany apetraky ny niveau fédération malagasy ny taranja tenisy hoe ampitomba an'izay compétition international izay. Eto zany zao dia le jeunes roa lahy tena anisan'ny typique mihitsy satria milifta be mitady hauteur dia zay manao foy zany zao zay manao foy ny baolina iny no afaka metaky an'le baolina constructif be le izy jeu ana terre jeu sur terre battue mihitsy zany no ataony zaraha reto ary manavahana an'izy roa lahy mihitsy zay zavatra zay. Ny zavatra mitranga zao fotsiny dia mbola mitady repère amin'ny retour Johnny mitady repère amin'ny service indray Maefa 30-15 Maefa mbola tsy décisif loatra zany zay zany mbola isany hoe lesoka kely amin'ny reto tanora latsaky revra be fotoana lehilahy reto mbola tsy de tena décisif loatra le premier service raha mijery atsika ohatrany hoe amin'ireo ankizy gasy milalao amin'ny latsaky efatra be folo taona miavaka be mihitsy ny atao hoe service ny Todiavo Rajaobel satria lava izy puissant be au service sarotra ny hoe maka an'izany service ny Todiavo Rajaobel zany ary nefa n'izay zavatra zay ilaina dia ilaina amin'ny tennis zay hoe azonao servicenao mila maka indray mandeha ny service le adversaire anatin'ny set ray dia azonao set maka indroa ny service ny adversaire anao dia matinao le olona anatin'ny set anankiroa. Tamin'ity fifanana ity moa zany dia tsy tonga ny zareo avy any Afrika Atsimo Botswana, Zimbabwe, Zambia ary Madagasikara sy Kenya, Seychelles zay no firenena enina nandrafitra an'ity tournoi ity ny Afrique du Sud ihany koa anisan'ny mafimafy ihany koa izy io tiana ihany zay teneniko teo hoe aty amin'ny tapan'ny atsimon'ny Afrika dia dominentsika ihany koa zany ny latsaky ny efatra amby fotoana sy enina amby folo taona satria tsika voalohany tamin'ilay championnat d'Afrique austral U14 U16 manaraka atsika zany zao i Zimbabwe sy Afrika Atsimo eo amin'ny lehilahy tsika latsaky ny efatra amby folo taona no misy Botswanais mafy ao misy Sud-Africain mafy tsika zany any amin'ny lehilahy zany mbola milarina fahatelo fa mifikambanan'izy rehetrarehetra tsika no voalohany. Sud-africaine tokony ho avy zany moa tamin'ity zay atao hoe Léo Matisen dia tokony ho avy izy fa eo amin'ny olana ara administratif no tsy nahafaka anazy
dia izay no nahatonga anazy se retirer les compétitions zany. Ray no ray. Hitantsika amin'izany zao fa manomboka misy vitesse amin'izay le baolina an'izy roa là tsy dia mitsapatsapa firy manao hauteur dia mitady puissance ihany variation be dia be. Io zao le teneniko teo hoe mbola tsy décisif mihitsy le premier service satria manao service zao Johnny afaka atao maefa tsara mihitsy miattaque le premier service. Eo amin'ny ataontsika hoe circuit TF14 amin'ity taona ity zany ankoatran'ity zay atao eto Madagasikara ity dia efa nisy zany tany Afrique du Nord nisy grade 1 anankiroa tany avy eo tsika nandray anjara avy eo indray any Togo misy atao hoe grade 2 anankiroa ihany koa azona isa ihany koa io mbola amin'ny 15 volana Marsa moa vao tapitra ny fisoratana anarana amin'izay tournoi ny Togo zay mino isika fa mety misy joueur malagasy intéressé andeha amin'izay tournoi international zay zany satria io sisa no tournoi international farany ahafahana mandahatra an'ireo aki zany hiatrika ny championnat d'Afrique zay atao any Afrika Atsimo ny 20 ka hatramin'ny 13 volana avril ho avy zao. Miady ny lalaon'izy roa là ary eo amin'ny service ny Johnny foana zany eo amin'ny 30 40 eo foana tsika zay zany no challenge ny maefa amin'ity fifaninana ity somary reraka kokoa no Johnny izy maly match misimisy any anatin'ny tongotra any Johnny indray nefa tsy dia nanao match firy fa niady be le demi-finale maly misy impact mihitsy zay amin'ity match aty ary hitantsika hoe ino tena impact an'izay eo an'izy roa là fadisoana be dia be ihany io zany no hatretony ny maefa fandisony indroa metoany iny nafany Johnny nitarika amin'ny isa roa no iray. Raha tsy aivina ny vokatra teo amin'ny vehivavy zany dia lasan'ny ramatoa kely Randira-Kotoalala ny anaram-boninahitra teo amin'ity ITF 4U14 grade 2 étape 1 ity rehefa nandresy amin'ny Mutsoa teo amin'ny isa 5 ary fialan-daharana noho ny ratra nahazo an'ny Mutsoa. Noho izany dia azo ny isa 10 miampy 10 zany isan'ny Randira-Kotomalala Rakotoalala ny eo amin'ny zay filarana afrikanina zay ary ny Mutsoa sendra kosa dia miampy 300 larina fahadimy Mutsoa larina fahaenina i Randi ary raha atao kajikajy vitsivitsy tokony hiakatra any amin'ny top 3 top 4 zany izy roa amin'ny fiafarany ity fifaninana voalohany ity. Ary iana ihany koa fa izy roa izay champion d'Afrique australe sy vice champion d'Afrique australe dia efa manana ny toerany
tafiakatra any amin'ny fiadinan'ny tompon-dakany Afrika izay ataony Afrika Atsimo ny 24 ka hatramin'ny 13 ny volana avril ho avy izao. I Maoly Razakaniana zany zao no mbola tsy fantatra hoe afaka handray anjara ve sa tsy mbola afaka handray anjara fa miankina amin'ny isa azony fotoana vitsy mialohan'ny anaovana an'io championnat d'Afrique continental io. Eo amin'ny lehilahy dia mbola ady goavana satria raha ho miteny fotsiny azy ohatra ny hoe ho an'ny Maefa Rakoto Malala dia numéro 15 africain izy raha mahazo an'io tsy fanana io izy dia isa 10 mety tafiditra any amin'ny lalana 10 voalohany na mahita 300 izy mety ohatrohatran'izay ihany koa latsaka kely aniny Johnny zany zao mbola any amin'ny lalana 7-20 izy ka mbola mila isa maromaro ihany na mahazo isa 10 ary izy mbola tsy tena azo antoka any hidiry anatin'ny 12 voalohany afaka manao an'izay hoe championnat d'Afrique izay. Roa kosa nisa ho an'ny Johnny, iray ho an'ny Maefa miady dia miady koa fa maranana ho an'izy roalahy ireto zay hoe tompon-daka tany Madagasikara tamin'ny taona lasa moa zany Johnny Maefa ihany koa tsy ambakan'izay eto akaiky ihany koa Andriamato Stéphane Rakototrainy be président ny fédération tennis eto Madagasikara miarabanao fandroany Andriamato Stéphane. Faly miarabanao indray Julie dia mamerina fiarabana koa ny mpakafy an-taranja tennis eto Madagasikara. Vehivavy ny hitantsika teo aloha lehilahy indray zao arahantsika izao lehilahy kely tovolahy kely mavitrika ho talenta ho avy mamiratra ihany koa anivon'izay taranja tennis izay manahoana ny fahitanao ny aveniran'ny tennis eto Madagasikara président? Mahavelobelo tokoa ny aveniran'ny tennis raha any amin'ny junior eto Madagasikara satria araka lazaiko teo tsika dia anisan'ny mamiratra amin'ny eto amin'ny continent africaine amin'ny résultat tennis. Noho izany dia ny fédération malagasy tennis dia ifantoka amin'ny ireo espoir, ireo ifantoka amin'ireo tanorantsika zany manomboka amin'ity taon'ity ikarakara ny relève. Ao anatin'izany programme anazy zany zany dia isy ny formation na entraîneur de niveau 1. Le formation d'entraîneur de niveau 1 io zay hotaritiny Andriamato Dina Razafy zay directeur technique national atsika manerana amin'ny nosy dia io formation d'entraîneur niveau 1 io zany ahafahan'ny entraîneur mpanazatra mi-encadrer ireo junior 10 voalohany eto Afrika. Ao anatin'ny programme anasany koa zany dia isy ny programme de fédération internationale zay atao hoe junior tennis initiative. Io junior tennis initiative io dia misy fitaovana alefan'ny fédération internationale aty amintsika dia zaraina amin'ny ligue. Ireo fitaovana ireo zany dia ahafahan'ny ligue mampiofana sy manazatra ireo tanora amin'ny azo atao hoe amin'ny vidy mirary satria mena mamem-pona le fitaovana fa ny zavatra tokony etoan'zareo zany dia mazava ho azy miofana terrain raha ohatra ka misy. Raha antsika malala fa ny fitaovan'ny tennis dia anisan'ny lafo tokoa amin'ny resaka fanatanjahantena ary fandefasan'ny fédération internationale n'ireo fitaovan'ireo dia manamaivana ny fédération, ny ligue sy ireo ray aman-dreny zay manana anjanaka ao anatin'ny tennis.
Efa resaka an'izay ihany ianao no président hoe somary lafolafo ireo fitaovana ny tennis raha izay marimarina kokoa moa zany anatin'ity taranjara ity anisan'ny hoe mahatonga ny ankizy ihany koa hoe ho vitsy ny andray anjara inona ihany koa no tena hitanao hoe lesiko amin'ity taranja tennis ity. Ny tena lesiko aloha amin'ity taranja tennis ity mazava ho azy ny resaka arabola satria araka lazaiko teo Madagasikara dia anisan'ny lavitra tokoa. Tsika nosy rehefa ta hivoaka ho any ampitan-dranomasina dia tsy maintsy maka roplanina nefa fangalana roplanina zany tsy latsaka $1000 ny vidina billet. Ary akoatra ny vidina billet misy ny mazava ho azy ireo frais ana hôtely, frais ana sakafo etsetretsetretra zay tsy maintsy ampidirina anatin'ny budget ihany koa. Dia ny ankizitsika nefa araka ny rapport nataon'ny fédération internationale dia anisan'ny mahay-indrindra vivihana tennis, anisan'ny mahay-indrindra eran-tany. Zay ny rapport fédération internationale tennis tamin'ny roa taona lasa. Dia zay zany no hidivanay mafy, tsy hoe hidivana moa zany fa zay mba engaviana mafy ny ireo mpanohana, ireo sponsor sy ny fanjakana mba hanohana ireo tanorantsika ireo ahafahana mivoaka satria marina fa hiezaka ny fédération malagasy tennis hikarakara fifaninanana maro eto fa tsy ampy nefa zay. Tsy ampy zay satria ilaina ihany koa mivoaka mahita ny niveau an'ireo mpifaninana koa any ivelany. Izay efa niresantsika teny aloha ihany efa nolazain'ny président eto ihany koa ireo programme anasa maromaro ao anatin'ny compétition internationale zay hoatrehantsika ihany koa ho raisintsika ihany koa manahoana ny eto Madagasikara raha efa nilaza ianao hoe hanampy an'ireo ligue ireo ihany manahoana indray ny eto Madagasikara président. Ny eto Madagasikara dia hikarakara open régional anankiroatsika. Ny voalohany any Vakinankaratra dia ny faharoa atao any Tamatavy. Zay aloha ny amin'ny fikarakarana ny tennis local. Ao ihany koa efa mivoaka ve izay daty zay? Mbola tsy mivoaka ilay daty satria miandry confirmation avy amin'ny sponsor zany tsika amin'izao fotoana izao. Fa ampahafantarina antsika miandalana eo any ilay daty hanaovana azy. Ao ihany koa zany araka ilay lazaiko teo tafiditra anatin'ny fikarakarana tennis local zany ny fandefasana ireo fitaovana avy any amin'ny fédération internationale. Fa ankoatr'izay zay ligue tena manaraka an'ilay satria misy cahier de charge tsy maintsy arahana. Ireo ligue zay tena manaraka an'ilay cahier de charge ka bénéficier an'ilay fitaovana dia ilay mpanazatra mikarakara ireo ankizy ao anatin'ny programme JTA io dia ny fédération internationale miantoka ny karamany. Dia zay zany no anisan'ny action araka ny teneko teo relève moa zany relève no tena karakaraintsika amin'izao dia zay anisan'ny action tena ifatohan'ny fédération manomboka izao. Akoatran'ireo open régionaux karakarain'ireo zany dia isy ihany koa mazava ho azy ny championnat Madagasikara zay ho atao. Ny ezahana ho atao zany fa iny mbola tsy tafiditra anatin'ny programme an'asa aloha fa ny ezahana raha misy ny fotoana sy misy ny moyen dia hikarakarana tournoi par équipe. Zay. Efa miresaka an'izay hoe par équipe zay ihany koa anisan'ny tombony ho antsika ihany koa izay par équipe zay hatramin'izay ho an'ny junior no resahako manahoana indray ary aloha fahitan'ny président an'ireto rôla kelyntsika eny ambony kianja ireto Mahefa sy John. Izy rola ireo tokoa dia anisan'ny mahay eto Madagasikara amin'ny catégorie zavatra fahitako azy fotsiny amin'izao manatombo kely i Mahefa zavady manatombo kely Johnny satria ananan'le mental
raha niveau ara technique zany dia samy mitovitovy ny niveau ara technique izy mirahalahy fa le mental ny hitako hoe manatombo kely raha mihoatra amin'ny maefa io moa ho avy miandalana eo foana io mental io plus anao manao compétition plus misy mental ary za mino marina fa ivoatra zay mental ny mahefa zay ao ihany koa le misy afetsifetsena kely moa mazava ho azy zay hitantsika araky hitantsika teo tamin'ny farany teo zao nisy amorti nataony Johnny zany anisan'ny tafiditra koa mazava ho azy ao anatin'ny taranja tenisy misy ny afetsifetsena majinijinika atao ohatray napetraka président hatramin'izay hoe allo karakaraintsika reto espoirantsika reto ka titantsika ireto ekaratsika ihany koa any amin'ny ho avy mamiratra lavidavitra kokoa ny taranja tenisy ohatran'ireo mitaiza zazany an-trano hoe kely izy ny karakarainao dia miakatra be lehibe tsy ho adinina ny zavatra no ataonao entiko zay mivady moa zany dia efa niaina tao anatin'ny taranja tenisy ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny dia ny zanakay koa tafiditra soamantsara koa anaty taranja ity dia azo atao hoe raharam-pianakaviana izy ity raharam-pianakaviana ary ny ifatohanay mihitsy zany mba ahafahantsika malagasy manana fierté eo anivon'ny tenisy africaine raha maefa na Johnny samy efa nikolokolo ihany tazaina teto amin'ny fédération teto amin'ny aksa ihany koa zany ihany koa angambany anisany hoe hitako hoe tombony ho antsika tamin'ny nandraisana an'ity circuit ity satria dia teratany Keniana sy Zimbabwe ihany tafiditra tao anatin'ny famaranana sy manasa-dalana zay entiko izy mirahalahy roa moa zany dia manao entraînement miofana isan'andro azo atao hoe tafiditra anatin'ny karazana tennisitude mihitsy izy mirahalahy satria akoatra mianatra dia manao entraînement tennis no ataony tsy misy zavatra hafa akoatra n'izay ataon'zareo zany ary normal raha anisan'ny mamiratra amin'ny tenisy africaine araky ny tenen'ny dina raha zava-mahatratra teo dia i maefa ao anatin'ny dia ho tafiditra ao anatin'ny 12 voalohany eto Afrika raha ohatra ka maresy an'ity finale ity satria zay 12 voalohany eto Afrika zany no afaka mandray anjara amin'ny championnat d'Afrique azo lazaina ary fa hoe tratra ny tanjona président tratra ny tanjona amin'ity indray mitoraka ity fa mbola betsaka ny ezaka tokony atao mbola betsaka ny zavatra tokony avozina fa ny tanjona aloha tamin'ny fikarakarana an'ity tournoi ity dia tratra tsara chance koa itsika satria tsara ny andro mialohan'ity netomboan'ity tournoi ity dia hitantsika efa avy foana ny orana azo atao hoe azo todrano angambitsika za koa nieritreritra an'izay hoe azo todranotsika satria dia tiany ny raisitsika voalohany tamin'ny tetola 24 arivo ity tournoi ho avy eto daholo no manaraka aza misaraka aminay ara zany fa ety amin'ny aksa foana izay eny ary misora betsaka Julie amin'ny fandraisana dia mandram-piona indray dia makasitraka anao indrindra président efa re zany moa ny programme ny fandaram-potoana anivon'ny fédération malagasy efa norazain'ny président teo ihany koa fa dia misy ny fitaovana ho azo ho jifainy any amin'ireo ligue party ireo misy ihany koa loka goavana mihitsy zany hoe ny fédération internationale zany no ame karama ho anao probobona ihany koa reto espoirantsika reto ho avy mamiratra itsika ho any amin'izany taranja tenisy izany ho any anatin'ny coupe de Davis ya président fanamarinana farany kely fotsiny io programme JTA io efa natomboka tamin'ny heritaona dia mitohizina zany izy mazava ho azy efa nisy fizarana fitaovana tamin'ireo ligue party rehetrarehetra eo dia efa nisy izay ligue nanaraka le cahier de charge dia efa nisy fandoavana karama n'le ohatra zao ligue mivakinakara le zay nanaraka le programme dia izay no nandony karama n'le mpanazatra karakara le akizy
any amin'ny ligny zareo. Mankasitraka président. Sodra betsaka manam-peo. Mitarika amin'isa efatra no roa i Johnny eto efatra no ray teo miady be le izy important be ty jeu ty na ho an'ny Johnny na ho an'ny Maefa satria ahafahany Johnny mitarika 10-roa na ahafahany Maefa mivera tanteraka anaty lalao 3-4. Hitantsika an'izany fa miady de miady lalao variation be dia be, attaque be dia be tsara tarehy, égalité. Conscient mihitsy zany zao Maefa hoe important be ty jeu anankiray ty ahafahany mbola mivera anatin'ny set io. Tsy ankilany kosa nefany i Johnny ndraiky koa hoe raha tsy maty koa ty mbola sarotra indray ny hiady an'le avantage ahafahana maka an'le set zany. Lasa kely. Avantage an'i Johnny. Ny jeu an'i Johnny zao dia mitady foana matetika ny reveran'ny Maefa. Dia ohatr'izay koa nefa no andasan'ny Maefa manao izay ahafahana mitady ihany koa ny reveran'ny Johnny ka izay mahita an'izay rever izay voalohany zara no matetika mahazo an'le point. Teo zao nisy balle tena tao Maefa tao amin'ny reveran'ny Johnny nefa ny ahafahan'ny Johnny ny agressé tout de suite zany dia ahafahany azo an'iny point gagnant iny ahafahany mitarika 10-roa. Marihana fa voavita ny fifaninana voalohany androany marin dia efa iarosikotsika amin'ny voalohany match voalohany fifaninana faharoa rehefa avy eo ihany. Arak'izao famerena tsara zao dia mangotragotraka tokoa aloha ny fiadina ity tournoi circuit 14 ho an'izy roa lahy ity amin'ny AXA ety ono adina izaka ny tena mpanao tenisy tena tianao indrindra. Efa tsy manao tenisy tsy moa zany efa raha tamin'izany mbola manao tenisy zany dia André Agassi no tena nakafiziko tamin'ny androny le kid de Las Vegas. Sao dia mba nampianarinao an'izany daholo reto ankizy reto aloha io moa zany zay misy zany le zay zany zao ny fampianarana. Le fampianarana zany zao tsy mampianatra eo modely hoe za te hitovy amin'ny zay man zao ny problème eto indraindray na tsy eto Madagasikara fa eto Afrika na eny Europa raha misy an'izay hoe za te ho Federer ny reverako teko ataoko ohatran'ny Federer ny reverako teko coup droit ataoko ohatran'ny Federer any manana an'le idolany izy dia le geste ataon'le idolany dia eritreretinao atao daholo. Dia zay le teneniko hoe mila esorina anatin'ny na ny ekipa pirentsika raha mbola misy mieritreritra ohatr'izany hoe ahoana moa le coup droit amin'ny Federer tedaviko mihitsy iny. Ianao zany rehefa manao tenisy dia ianao manana ianao rehefa efa miobéir an'le principe biomécanique an'ny tenisy ianao amin'ny resaka fikapohana io baolina io na coup droit na revers na service na volley dia izay no izy ary tokony ho izy chaque joueur tokony manana an'izay style an'izay zay technique an'izay zany jury satria raha mijery joueur anankiroa n'importe quiconque zany quiconque joueur anankiroa na joueur folo ara tokony tsisy hitovy mihitsy ny revers sy coup droit an'ireo olona folo ireo fa samy manana ny azy.
dia izay no izahana ampianarana ankizy koa hoe ny tennis tsy resaka fanarana modely fa fitadiavanao mihitsy mamety ny tennis anao amin'ny rehefa manaja fotsiny araka ny teneniko teo le principe biomécanique hoe aiza amin'ny préparation aiza ny contact point de contact aiza amin'ny fin de geste inona ny tokony atao amin'ny rehefa hikapoka ny baolina io zany. Rehefa andresaka an'izay atsika dia andeha aloha jerena kely ny vokatra eran-tany ao anatin'ity taranja tennis ity ao anatin'ny ATP na ny association sportive Haute Tour Djokovic ny larana voalohany manana isa 1955 izy ity teratany serba manaraka azy eo Nadal tsisy mahafantatra azy akory za aloha tsy hianatra ny Nadal zany fa pediny dina raha mahatratra raha vao mianatra ny ataony Nadal fa io ny anany tena nisy mba tena tiako mihitsy. Tenena io manaraka idole io fahatelo Alexander Zverev zay moa zany ao anatin'iny classement ny ATP iny ny vehivavy kosa ny larana voalohany tatsika Naomi Osaka, ny faharoa Simona Halep, ny fahatelo Petra Kvitova. Zay ny ao anatin'izay classement izay moa efa ndresahana ihany koa moa teto dina razafa mahatratra ny teny hoe samy hafa ny ao anatin'ny ITF eo koa ny ATP ao koa ny WTA. Zay ny amin'iny Julie raha iverina kely atsika amin'ilay fifanahana eto dimy no roa marina fa le règlement mihitsy zany tamin'ny andro taloha tamin'izay mbola nanao latsaky ny 4 taona tany zany dia napetraky ny confédération africaine ny tennis le hoe 2-7 gagnant ny fifanahana ary rehefa 3e set dia tena set joué complètement mihitsy le izy amin'ny nanomboka tamin'ny roa taona zay dia napetraky ny confédération africaine tennis fa rehefa misy 3e set match anankiray ho an'ny latsaky ny 4 taona dia super tie break no isolan'le 3e set zany. Ny zavatra marina zany amin'izay zavatra zay dia ngeza be le stress ho an'le joueur satria azo ny premier set azo le anankiray ny 2e set tsy manana fotoana ntsony izy se réglé nanaovana le 3e set tena izy fa tena hoe araka ny fitenenana hoe loterie le 3e set zay tsaratsara chance zay mahay exploiter vaingana indrindra amin'ny jeu eo no mahazo le super tie break na 10 points ka raha ijery zao tsika ohatrany hoe ny match na demi-finale ny Randiracottor Lalamaly azo ny seta voalohany 9-4 nan'olona ny Maolra Zakaniana azo ny Maolra Zakaniana ny seta faharoa 9-2 nitarika tamin'ny isa 4-4 Randy avy eo noharan'ny Maolo tamin'ny isa 7-4 balle de match niverina indray nefa ny Randy tamin'ny isa 10-10 nahazo balle de match niverina indray ny isa 7-7 nahazo balle de match 10-7 tratra ny Maolo indray 10-10 nahazo balle de match Randy 2-10 ary afaka namarana any izy avy eo 2-10 dikan'izay Julie dia tena isa 2 monja zany nanasaraka nahafahana ny tena izy nandresy tamin'ilay fifanana ary tena tsy ahafahana ntsony iny tena amin'ny teny hoe ianina may kokoa no ianina satria seta ray no ray super tie break kifokifo izy ny fitenena 50-50 dia izay no ahafahana amin'ny teny hoe nizahatra mahatsara an'izay fotsiny dia tena mampiakatra kokoa zany resaka mental ny ankizy satria obligé izy tonga dia misedra an'izay super tie break zay ary miforger mental an'izay eo amin'ny resaka fifanana zany. Raha tao mivokatra tao anatin'ity tennis ity ITF U14 Jacques Rady de ity aloha zany dia miarana Robinson Irery no nintsina tao anatin'ny quart de finale raha tao amin'izy efa bavy nandray anjara solo tena Madagasikara nahitana Mioty Sorasendra Randy Rakotor Lala Maolra Zakaniaina. Lehilahy zany dia nahitana teo milalao ampahifadana dia nahitana malagasy enina Zimbabweanina ray ary Botswana anankiray midika zany zay fa tamin'ity fifananana ity tena mbola araka iverenako ihany le teny teo hoe domine ny malagasy tamin'ity fifananana égalité. Égalité avantage ny Johnny zao mitady isa ray sisa izy dia azo ny seta araka ny teninao teo.
le mitady an'le seta voalohany mihitsy ohatra somary mafimafy sa eo mihitsy ianao le vao hiditra ao anatin'le izy ve ka mahatonga zay an'izay? Julie ilay izy be dia be mihitsy le scénario afaka tenenina tsy midika inona velively mihitsy le premier set raha ho an'ireto ankizy reto satria afaka tsara mbola mivery anatin'ny lalao le ankizy amin'ny deuxième set na dia fatany surtout hoe na tie break super tie break ny troisième set tsy lalao be tsony izy avy eo atotony eo amin'le tie break daholo ny super tie break daholo ny heriny dia zay alehany eo alehany ozy ny fitenenana fa zay koa zany le izy hoe zay le izy hoe tena enina no roa zany le Johnny iny niady le niady le jeu 40 foana 40-30 foana fa azony Johnny io zany ny premier set iny manatombony be izy eto satria mbola tsy hay tsy hita maefa foana zany zao le solution mety andresenan'ny Johnny miezaka mitovy mihitsy le jeu an'izy roa lahy miezaka construire dia vao manao foy dia zay vao miataka zay mahita baolina foy zany dia tonga dia miataka anefa ny alohan'izay hitana baolina foy zay mila miconstruire mila maizivezy ny adversaire ka zay no tena mbola mahasahirana maefa eto dia Johnny no mahavita an'izay kokoa no maefa ary zay no natonga ny lisa hoe enina no roa koa natsikatra tamin'ny lalaon'izy roa lahy reto tsy dia nanana faute zareo natao faute direct azy ka zay no teneniko amin'ny Julie teo hoe tonga dia vonona izy roa lahy tonga dia vonona construction be dia be na dia 6 heures le izy ny divana foana le isa hoe le jeu zany divana foana 40-30 tsy nisy jeu blanc araka ny fitenena hoe 40-0 tonga dia jeu le anankiray fa tena niady mafy daholo na ny andaniny na ny ankilany tsy hita faharoa zao ny atomboka moment délicat zao ho an'ny maefa raha misy raha io zao mijery sika zao ny pourcentage na premier service zao ny maefa manatombo maefa amin'ny fidiran'ny premier service satria telo 9 isan-jato neny Johnny 7 isan-jato nefany zay le manaprofo amin'ny teneniko tataminareo teo hoe raha mijery tsika ny statistique teo zao 53% ny point gagné amin'ny premier service amin'ny maefa nefa izy resy enina no roa ny Johnny 7 isan-jato nefa izy mandresy enina no roa donc ny midika izay fa mbola ho an'ireto tanorantsika reto tsy mbola misy dika mihitsy le premier service hoe miditra satria mety afaka mbola manao point amin'ny premier service iny foana le adversaire au retour dia zay zany tena mbola ezaka ho an'ireto lehilahy tsika latsaka ny 4 taona reto izay puissance au service izay sy tactique au premier service izay sy tafaroa isika mimakomana koa ndrehetra ato na ny spectateur na ny joueur marihana fa tamin'ny ty fifanany ity tsika dia sofa tsy nisy araka ny hoe zay zany tena teo anivon'ny fédération malagasy dia hoe sarotra ihany na nandraisana nyity fifanany ity satria nahoana anatina période cyclonique isika io nefa ny période men'ny confédération africaine hoe raha anao nareo alohan'le championnat d'Afrique voalohan'ny aprily io mois de février io fin février début mars io ihany tena afaka ataonareo andray ve nareo sa tsy andray ndraisina moa le izy hoe aloha atao foana na dia période cyclonique ary noho izay na dia teo ary zay période cyclonique zay dia ndraisina foana le izy makarisika ihany zay manao an'izay satria tsy tompon'ny toetrandro ianao fa zay zany dia isaoran'Andriamanitra hoe mbola tsy nisy journée tapaka zany noho ny hoe fiavian'ny orana tamin'ity herinandro voalohany ity fifanana voalohany ity ary eritreretina hoe mba ho toa izay koa ny amin'ny manomboka rahampitso sy ny katramin'ny atalata zay le tenen'ny président teo anisany ohatra hoe tsara sodrano ihany zay ozy izy tao anatin'ny circuit tournoi ITF ity ao anatin'izany ITF na ny international tennis fédération zay moa zany misy fédération 100 no vondrona ao anatin'izay zay nanomboka tamin'ny taona 13 nefa ny ao anatin'izay ihany koa tsika no anisany hoe manana mpilalao mendrika ihany koa nlazaintsika teo tokoranay vo any alarana fa 7 ano misy azy jerivo amin'izany ao anatin'ny fédération 100 ny azo resahana koa zany amin'ny ity taona ity dia efa mba
mivoaka ihany ny prévision na calendrier moa zany ho an'ny confédération africaine ny tennis ho an'ny latsaky ny 12 taona zany dia misy an'le premier championnat d'Afrique U14 amin'ny 18 au 23 avril ny Afrique atsimo araka ny teneniko teo ny deuxième championnat d'Afrique an'iny amin'ny volana septembre izay ho toterany any Afrique du Nord ankoatran'izay mbola misy koa ireo fifanana africaine championnat d'Afrique ny 16 ny 18 mbola teneniko daholo ny datin'izy ireo ankoatr'izay fantatra koa fa i Madagasikara dia andray ny fifanana U18 araky ny teneniko teo U18 circuit 18 mondial la izy grade 5 ny faraparam-bolana jona izay izy teo ary teneniko anareo ihany le date exacte l'izy fa tournoi anankiroa zany no ataontsika eto Madagasikara koa amin'ny fotoana 17 au 23 août izy ary 24 au 30 août izay totosainy atao Tananarivo moa zany izy io amin'ny ity taona ity andraisan'ireo malagasy tsara filarana indrindra maneran-tany amin'ny latsaky ny 20 taona zay zany. Raha koa toary lala randia sy raha sendra mitso efa solotenantsika ihany koa anatin'izay championnat d'Afrique ho avy ohatra antsika volana aprily avy zao izay izy roa lahy reto ihany koa fa izay mivoaka mpandresa zay hoe izy roa lahy efa manao finaly reto mihitsy any tsara point ihany koa no an'ny lehilahy misolotenana antsika anatin'izay ny araky ny teneniko teo ny lehilahy zany mbola tsy fantatra mihitsy hoe iza no solotenantsika amin'ny championnat d'Afrique satria raha ny teneniko teo numéro 15 Maefa numéro 29 Johnny raha mahasamy mahazo isa 10 na 3 zalahy reo mbola tsy sura ny hoe ny Maefa ny sura hoe mety ho tafiditra anatin'ny 12 voalohany izy alohan'ny volana aprily ny Johnny mbola lavidavitra kely nefa ny araka ny hitatsika zao i Johnny manatombo kokoa no Maefa amin'ity fifanahany ity ka io zany le effort natao Maefa nanomboka tamin'ny mois de novembre ka hatramin'izao io isa azony io izay tsy nahafahan'ny Johnny s'exprimer zany tamin'ny scène internationale ka eto izy zany no manenjika an'izay isa zay mba ahafahany miandrandra zany hoe tafiditra 12 voalohany aty Afrika izany dia fa azoko eto le daty faly mahafantatra antsika zany fa hoe ny championnat d'Afrique manomboka azy eo zany aloha zany dia efa nanomana ny efa eo mpanomanana ny dian'ny championnat zay ireo équipe pireneny hiatrika ny championnat d'Afrique Austral par équipe latsaky ny 12 taona isika amin'izao fotoana izao dia io championnat d'Afrique par équipe U12 io zany dia ho totosaina ny 20 ka hatramin'ny 22 volana mars eny Bulawayo any Zimbabwe volana mars ny entraîneur hitondra ny équipe pirenena amin'izay dia Yando Rasulu Malala ny lany hiatrika hitariky voafidy ao anatin'ny équipe pirenena ny vehivavy dia Irela Rajobel mirindra Irela Rajobel Miti voavy ary Lucie Rakotondrainy be eo amin'ny lehilahy kosa dia Nicolas Fais dia milalao any Moramanga miaraka amin'ny Alvin Andrianavalona sy Asina Ranaivo ireo zany ny équipe lasy vavy izay hoentin'ny Yando Rasulu Malala hiatrika ny championnat d'Afrique Austral par équipe ny 12 io ankoatr'izay dia engagé koa i Madagasikara hanao ny championnat d'Afrique U18 any Marrakech any Maroc ny faha-raika ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-enina ambin'ny folo ny volana martsa izay andraisan'ny Toky Ranaivo anjara miaraka amin'ireo anabaviny Mialy Ranaivo sy Narindra Ranaivo ary Safidy Soa Nomenjanahary nasolo tena 5 tsika zany amin'io dia ny hoenti-manana amin'izany moa zany dia mbola antenenan'ny fitondram-panjakana mba hanampy amin'izany fifanana africaine zay fifanana africaine izy io ary teneniko hoe rehefa fifanana africaine tokony ao aorinan'ny fanaofanantanjahantena foana ny ministera sy ny fitondram-panjakana satria championnat d'Afrique io
Akoatran'izay koa nefany a ny volana aprily dia mbola isy ihany koa ny championnat d'Afrique U16 ao tao Tunisie ny fahavalo ka hatramin'ny 13 aprily izay andraisan'ireo meilleur malagasy koa zany anjara dia tsy iza fa i Toky Ranaivo, Mialy Ranaivo ary Narindra Ranaivo anjara. Diso kely tamin'ilay teo Julie le championnat d'Afrique U18 teo a le Maroc teo a izy telo mianadahy no mandray anjara. Izy telo triplé moa zany izy roa tsy nisy miteny misy telo hoe tsy jumeau fa triplé izy telo mianadahy Toky Ranaivo, Narindra Ranaivo ary Mialy Ranaivo izy telo mianadahy no solotenan'i Madagasikara amin'ilay championnat d'Afrique U18 amin'ny Maroc 11 au 16 mars. Ny solotenan'i Madagasikara indray a championnat d'Afrique U16 en Tunisie 8 au 13 avril dia izy telo mianadahy ny resahako teo miaraka amin'ny Safidso no Menjanahary. Akoatran'izay dia efa niteneniko teo le championnat d'Afrique U14 mbola izy koa ny fifaninanana hafa izay ataontsika andraisantsika anjara fa tiana koa ny mampahafantatra fa fiafaran'ny volana Jolay sy fiandohan'ny volana Aogostra no anatanterahana fifaninana pirenena zany a amin'ity taon'ity mbola tsy fantatra moa aiza nanaovana azy Antananarivo sa toerana hafa. Arak'izay programme anasa izay fandaram-potoana izay ihany koa dia maromaro ireo miandry an'ireto ankizitsika reto a zareo izay tsy hatry ihany koa ao anatin'izany a fandehanana gila solitena hiarovana pirenentsika zany ho any ivelany any dia efa mitrarisoana sady aloha zany izay eto amin'ny fandaharana ho tody somatsara amin'ny tanjona irina fa dia 530 manatombo aloha zany zao a izy Johnny service amin'ny Maïf. Aratari 40-15. Zay ny teneniko hoe tokony ho an'ilay manao service foana satria ny fanaovanao premier service dia efa tombony lehibe ny raha miditra ahafahanao miagressé ny adversaire-nao amin'ny voalo fiatombohany satria manomboka fiatombohan'ny point dia na service na retour ka ianao zany raha tsara service azonao service-nao raha te andraisa nefa anao mila maka au moins indray mandeha an'ilay service-ny adversaire-nao ianao dia azonao le set azonao le match. Ny endry zalahy reto zany mbola tsy fantatra mihitsy hoe le premier service tsy dia mbola misy impact loatra zany amin'ilay jeu satria tsy dia tena mbola mafy ary tsy mbola hoe situation anatina situation na défense le manao retour rehefa misy olona manao premier service amin'ny zalahy reto zany dia mbola zay no hitantsika eto aloha. Tsara tarehy. Zay zany anisan'ny afetsifetsena kely Johnny iny zao izy nanainga baolina monté à contre-temps et volet placé efa telo na inefatra izy nanao an'iny taktika kely iny teo ary nahitany fahombiazana foana izay taktika izay. Ny tsiny kely fotsiny any Johnny zany zao na dia mitarika 9-2 izy deuxième balle maefa zao io tsy miditra anaty terrain izy nefa le deuxième balle maefa afaka atakeny tsara mihitsy. Izay zany mbola hita hoe lesaka kely any Johnny izay tonga dia hoe mitady agression amin'ny deuxième balle adversaire zany mbola tsy hita loatra ataony Johnny hatramin'ny fiatombohan'ity match ity nefany afaka tonga dia manao an'izay izy ilancena sy agressena avy hatrany amin'ny maefa. Aratary izay teneniko toy izy ao anatin'le construction en échange zay Johnny no mitady an'le agression. Jerentsika zao type manaraka ity raha bonina le service maefa normal ihany izy raha ohatra hoe tsy dia miagressé fa raha faute le premier service ka miditra ny deuxième balle dia jerentsika Johnny fa mbola aorianan'io tsipika io foana mikapoka an'le deuxième balle nefa tokony efa hiditra anaty terrain.
igny zao izy tafiditra raha tsy afara faute avantage tsara le intention moa zany teo fa araka fiteny hoe tennis tsy génie dia na i Nadal na Federer anatin'ny match anao misy statistique an'ny zareo ireny mbola mahita ny amin'ny faute direct hatramin'ny 5-30 anefa tsy izay kory ny akivy azy tsy azony alefa dedivana indray ty joueur ity satria ny joueur zao efa lasany Johnny manana isa ray koa Johnny to mila mahazo isa ray zany maefa raha te hiady amin'ity jeu manaraka ya zay indrindra Julie ohatra le premier jeu tamin'ny premier set ihany io zay azony Johnny teo igny zao lasa kely manomboka misy intention niakatra filet foana Johnny rehefa fohy baolina voaka kely moa iny le intention tactique zany efa ao tamin'iny fa nisy nindry kely anjara maefa indray zao mitady tady zay tactique izay ahafahana mahazo an'ity premier jeu an'ity mba ahafahany mégaliser un jeu partout nitako hoe tombony kely ho an'ny Johnny ngamba no hoe nanatombo kokoa ny maefa tamin'ny lalao noho ny Johnny manana koa zany zeritsika kokoa zany raha oharina maefa tsy dia anaovany faute matetika ihany koa zay mihitsy Johnny zay mihitsy izy Johnny hitatsika kosa nefa zao manomboka metrapetraka tsara maefa zany zao forcé vita les constructions va les finitions ratsy de ratsy izay ny teneniko hoe famitaky ihany koa le match telo nataony maefa maly izy zay hoe ny Johnny match ray monja no natao maly match ray simple dia match ray double fa tsy dia tena niady firy le double misy dikany be zay ho an'ireto ankizy kelitsika reto satria nanomboka tamin'ny larbi izy teo ambony terrain foana efa nisy ny lalao adiny 5 adiny 9 latsaka izy zareo reo tany alohan'izao lalao famarana an'izao rehefa tena milalao tokoa aloha anatin'ilay tennis na adiny 3 reny ambony kianja ihany tsy misy reraka eo any amin'ny setany farany fa misy ny tia moa zany hoe niraisin'ny Madagasikara voalohany tamin'ny teo tena 2024 ity tournoi io 14 grade 2 ity misy discipline mino fa misy indray ny règlement vaovao satria ny taona ihany koa vaovao afaka resantsika fa izay tety ihany amin'ity taona ity zany neny 14 efa hatramin'ny herintaona io nefa neny latsaka mivalam-be folo taona zany dia ao le hoe nolette midona amin'ny filet le baolina amin'ny service tonga dia lalaovina fa tsy averina ohatrany amin'ny lasa ohatrany ny amin'ny volley zany mandeha le service midona amin'ny filet tonga dia lalaovina fa tsy hoe verina akory ny 18 fa ny akoatran'izay dia mbola averina 2 balles na averina zany le service rehefa midona amin'ny filet zay ny tena hoe changement zany amin'ny resaka règlement nanomboka tamin'ny herintaona tsara tarehy l'agression Johnny nahafahany mène 2-0 amin'izao fotoan'izao tsara nizahatra capital zany zao hitantsika amin'izao dia les points importants Johnny mana pourcentage ambony kokoa amin'izay fahaizana amin'ny lalaon'ny point important zany isaky ny jeu satria raha hitantsika eto zao mène 45 maefa tratra efapolona efapokatra 40 avy eo lasan'ny Johnny ny jeu ohatra nisy roa intelo zay ohatran'izay foana teo dia iny point important iny mbola Johnny daholo matetika ny mahazo an'izay point important zay hoe ahafahana se détacher amin'ny resaka score zany ihany eo le fatigue hita be ihany par rapport amin'izy roa lahy azo zany hoe frais kokoa Johnny na ny amin'le déplacement na eo amin'le attitude fotsiny zay zao karazany hoe mamony tena ihany maefa amin'izany satria miattaque izy mivoaka ny terrain mafy be dia
verina aingana be koa nefa le baolina ry amin'ny Johnny maty izy amin'le resaka tactique zany tactiquement tsy de bien conçu loatra zany iny natao maefa teo iny zay kosa zao tsara tarehy mbola tsy fantatra nisy an'ity match ity Julie satria eo amin'ireo 2-3 premier jeu an'io deuxième set io mihitsy zany no hidéfiniranyity deuxième set ity na izy troisième set na ho vitan'ny Johnny amin'ny 2-0 io. Honta. Zatra mahafinaritra foana dia efa manomboka misy endrika zany le efa manao mahita endry dalao tsara zany tsika no eo amin'ny lehilahy na vehivavy niakatra zao zany hoe niakatra ny niveau an'ireto ankizy reto zany raha mijerisika eo zany 14 tamin'ny 2 taona sy tamin'ny 3 taona zany reto génération reto zany zay 14 taona amin'ity taona ity dia tena efa ao anatina ataoko hoe afaka miandrandra zany hoe championnat d'Afrique zany ary afaka mahazo toerana anaty tsara amin'izany atao hoe championnat d'Afrique zany. Tadidiko tamin'ny taona lasa tamin'ny 24 iny nandray an'ny tournoi U14 ihany koa tsika grade 2 tany club Tananarivo tany lafy no nandraisana an'izay resaka ny président hoe vehivavy tsika manatombo kokoa izy amin'ny niveau raha oharina tamin'ny lehilahy mino zany fa mitovy zany izy amin'izao hoe tiana ya ny sika zany dia zay nan'ireo marika ny fédération ny RS-Pyrénées narany dia tsotro prove fotsiny zao ohatra hoe tsika na meilleur résultat tsika tamin'ny vehivavy dia Daliry Andriantevy tany amin'izay tonga tany amin'ny top 50 mondial moa izy tamin'izany fotoan'izany ary nanao retraite izy tamin'ny taona 2014. Ny azoko tena hoe malaza mihitsy ny sika mpamokatra vehivavy noho ny lehilahy nefa ny efa manomboka miala zany zay tendance zay amin'izao hoe efa nahazo résultat iny tokoranay avy any amin'ny U16 izy zao ny numéro 1 africain amin'ny 16 ans et moins izay mana classement tsara indrindra ny amin'ny U18 efa référence ny goavana be zay ao ihany koa zany ny reto ankizitsika eto amin'ny U14 lehilahy reto zay larina fahatelo aty amin'ny tapany atsimon'ny Afrika afaka miady vitana tsara amin'ny Afrika atsimo ary mety ananoaviny ihany koa any amin'ny latsaky ny 19 taona sy 20 taona avy eo ny vehivavy ndray io ndray zany resaka efa manomboka miala zany zay tendance zay fa mbola mipetraka ihany foana satria ny raha miresaka amin'le resaka miverina amin'ny resaka hoe psychologie de l'enfant foana renao zany rehefa mampianatra vavy kely rehefa mitenao hoe zao atao dia tena ataony iny ary tena ilofosany hoe zao zany le atao ohatrany any ampianarana eny io teneninao le vehivavy hoe 1 + 1 = 2 dia 2 zay fatany zay ataovy table multiplication 2 x 2 4 zay fa ny lehilahy tsy miainanao izy io fa tonga dia mitady izy hoe marina ve zany tenenin'ity mpampianatra ity zany sa tsy marina izay le tsy mbola filofosan'izay fa mbola ifampanontaniana ny tenan'izay no anisany mbola frein ihany aloha ho an'ny lehilahy satria en général eo tsy ny gasy rehetra manao an'izay fa ny entana ny Afrika sy tournoi tennis lehilahy kely mihitsy dia manao an'izay hoe raha tsy convaincu izy icorrigena ohatra anao zao hoe préparation no coup droit amboary lesy le préparation coup droit là ohatra zao azo la puissance coco ohatra zao amenao preuve izy amenao vidéo izy amenao support iconvaincu-avy anazy izy convaincu izy sur le moment fa rehefa ataony ery mbola zavatra hafa no iny ndray no tadiaviny ary zay fotoana zay zavatra zay mandamy fotoana be ary manahirany entraîneur gasy satria verina amin'le resaka teo ndray zao hoe mety be ny revers que demain nefa za te hanao ohatry ny fédérer za anga te hanao ohatry ny fédérer nefa dia mandamy fotoana fotsiny izy hanao le revers une main satria tiany fédérer izy nefany mety afaka mivoatra aingakaingana kokoa izy amin'le revers deux mains izay zao dia fahisany hoe frein ho an'ny lehilahy satria ny refléter amin'ny psychologie an'ny lehilahy fotsiny hoe tsy tonga dia manaiky fa mitady preuve an'le hoe mety fe zany sa tsy mety misy mahatsara le izy fa rehefa convaincu nefany izy zay nefa convaincu fa izy amin'iny dia tonga dia mety le izy mizahatra tiana ambara dia hoe raha tsara entraîneur zany le vehivavy manana base entraîneur tsara le vehivavy miara-miasa amin'ny entraîneur
mahay sy mahafeny ny resaka biomécanika sy ny teknika sy ny tactique sy ny mental sy physique izy dia tokony iroborobo vetivety ny fahaizana zany satria une fois izy zay mazary izy hoe mila accepter le acquise les corrections. Ianao zao miteny an'i Julia hoe droitière Julie dia miteny an'i Julia hoe mba raiso amin'ny tanana gauche io raha mety dia za entraîneur mieritreritra hoe le tanana gauche ny havanana kokoa no mahalezy anao kokoa no le tanana zavatra ohatr'izany fotsiny na ohatra hoe za mieritreritra fa ny préparation anao tokony atao ohatr'izao fa tsy ohatr'izao dia ianao tonga dia anaiky an'iny manaiky aloha le vehivavy dia tonga dia volume d'entraînement amizay midéterminer an'iny zay répétition io dia zay zany nohatsiny hoe nahafahantsika mahazo mpilalao vehivavy tsara kokoa foana hatreto satria misy an'izay resaka psychologie zay fotsiny dia efa contribue an'izay hoe esorony vehivavy zay satria tonga dia manaiky le vehivavy tonga dia au travail izy dia répétition nataony io tsy mametra pantainy antsony hoe mety ve izy tsy mety fa zay ny tenen'ilay entraîneur tokony zay no izy dia convaincre kokoa mora kokoa zany convaincre ny vehivavy amin'ny zavatra atao amin'ny entraînement ny hoe convaincre lehilahy zany avy eo indray nefany vadika indray ny rasy rehefa tonga eo amin'ny 15 ans 16 ans indray vehivavy rehefa manomboka 15 ans 16 ans indray vehivavy manomboka koa ny resaka hoe puberté sy ny anina sarotra be indray koa migerer an'ilay vehivavy eo amin'ny 10-12 taona sy 9-12 taona satria zay koa le psychologie amin'ny vehivavy koa zay à 15-16 ans eo koa izy olan'ny mpanazatra indray zany ny vehivavy rehefa manomboka 10-12 taona 9-12 taona zay manomboka mamalivaly koa manomboka nanaiky fotsiny izy tany amin'ny 14-12 taona dia hoe zao tena mampiseho ny toetrany ary eo no tena mety hoe zay mahatonga an'le hoe nadalina 4 taona efa 3 taona efa 4 taona mbola manao ihany satria zao vao tena any amin'ny 3 taona mahery vao miseho ny talenta satria na zavatra be dia be taty ambany ny vehivavy indray dia contraire satria manao zavatra be dia be ary ambany koa dia tonga eo 20 taona dia efa kivy misy zavatra tsy naniantony mahavehivavy azy dia efa mamparisika azy hoe za tsy hanao an'ity intsony be dia be zany le tohana abondant avy eo rehefa à 15-16 ans anao vehivavy manao zavatra ao dia kivy dia mora mijanona tout de suite zay zany délicat kely amin'ny vehivavy talentueuse izy fa mila mitandrina be eo amin'ny faha 10-12 taona fa 9-12 taona io satria izay koa no tena mahaolona anazy koa zany tsy maintsy sonjovina koa amin'izay ary mila fantatry ny entraîneur foana izay verina amin'ny lalao indray tsika 3-1 zany zao any Johnny service à suivre hita mihitsy zao zany zao fa le physique mihitsy no tombony ho an'ny Johnny satria miagressy izy miazakazaka tsara mametraka baolina tsy maika mihitsy izy na iveriny indimy inenina ary baolina iny mbola vonona foana mahefa indray eo amin'ny fanidimy fanenina ohatran'iny dia mitoraka izy zao manisy tsika indroa intelo inefatra dia manao faute fo mahefa na izy mitady vitesse mafy loatra na mitady zavatra sarotra loatra dia zay no anisan'ny hoe tombony any Johnny zany hoe na mbola iverina eto veriny indimy inenina baolina dia mbola averiko anaty terrain dia miverina amin'ilay règle de base ny tennis tsika hoe zay olona mampiditra ny baolina io anaty terrain mihoatra an'ilay adversaire no mandresy mahazo an'ilay point ary mandresy an'ilay match hitantsika amin'izao nefa zao fa menina 3-1 Johnny efa tsy dia miandry firy loatra indray izy hoe indimy inenina fa maka initiative manomboka maka initiative zany Johnny satria fatany fa manana ascendant izy amin'ilay score dia na manao fahadisoana ry izy tsy maninona loatra na mikapoka iny te izy manao fahadisoana ray tsy dia mampanina azy loatra zay zao adisoana fanpiriny iny amin'ny mahefiny efa betsabetsaka ihany zay ary eo amin'ny 30 eo foana 15 eo foana misy an'izay erreur kely zay tsara tare croisé court any amin'ny revers nefa ny spécialité en gauche plutôt any amin'ny coup droit croisé hainy Johnny mihitsy zany mi-exploiter ny carré de service adverse iny amin'ny jeu tsara tare efatra noray efa mirona tsikelikely any amin'ny fandresena zany Johnny zao raha izao tare marque tsika zao no jerena satria enina efatra noray
ny hita tsotrany amin'ny maefa dia mbola mekivy reraka i Johnny nefa tena azo ataontsika hoe mijouer ny tennis mihitsy satria point gagnant firy teo confirme izy ny ezahany zany amin'ity dia hoe ny avita nyity lalao ty aingana indray zany zao ny anazy ny ao anatin'ny sainy satria menaky 6-2-4 izy isa roa monja dia azo ny fandresena ka hiazaka zany amin'izay ngamba zao ny fangalana initiative isaky n'izay point amin'ny session maefa dia mbola anatin'ny tena tsy fahitam-baolana izy hatreto satria mitady ihany izy mitady ho agressif nefa vao manao faute tonga dia se répercuter ary amin'ilay score ilay zany izy tsy manambom-bava firy ntsony amin'ilay score izay zany ny tena challenge ao amin'ny maefa amin'ity inona no ataoko amin'izao ahafahana miverina amin'ny isa efatra farafaratsany isan'ny hoe mampiavaka ny taranja tenisy ihany koa tsy fisian'ny mpanazatra fa ianao ihany manazatra ny tenanao eny ambany eny satria raha araka ny tenen'ny Dina Razafimatratra teo zao dia maefa mitady foana miezaka hoe aiza ny irika andreseko an'ny Johnny angalako an'ity seta faharoa ity indray ho jeu an'ity lalao ity dia lasa ny Johnny indray moa zany isa zany izy ihany no baiko ny tenany eny aloha zany tiako anamariana kely fotsiny tamin'ity fifananana ity isika rehefa manao fifanana ITF U14 grade 2 na ohatra zany dia avelan'ny fédération irasam-pirenentsika manao an'ilay atao hoe coaching sur terrain fa anjaran'ilay comité d'organisation indray no miteny hoe asianay coaching ity na tsy asianay coaching ny any Maurice zao ny ITF U14 ohatran'ity dia décidé mihitsy ny comité d'organisation hoe aleo tsy asiana coaching fa manampy an'ilay ankizy mihitsy iny mitady solution ho antena izy eo amin'ny match io tamin'ity zany dia nandray fanapa-kevitra amin'izay ny fédération satria maro be le mpandray anjara malagasy samy manana entraîneur hoe mety izy roa lahy reto zao raha ohatra hoe mety hifanindry zany ohatra ny hoe olona anankiroa manao finale dia même entraîneur an'ilay gasy iza zany no ataonao entraîneur anankiray izy ataonao entraîneur anankiray izay aloha antony voalohany tsy possible satria fiandry tonga dia adika an'ilay plano anankiray fiandanina amin'ilay anankiray ilay izy satria izay dia ialana amin'izay aloha zany nanaovana an'ilay aloha tsisy coaching aloha hiadrero ny ankizy amin'ity fifaninanana ity satria misy an'izay hoe filalaovana mety mpanazaza ray mi-entraîner ankizy telo efatra dimy karaha sendra mifanendry dia iza zany no entraîner no icoache azy eo ambony terrain eo koa nefa an'izay le hoe manampy an'ilay ankizy koa ka décision anazy rehetra izy eo ambony terrain aty amin'ny 12 taona aty dia efa mipetraka izay raha tamin'ny tenina niby zao tamin'ny latsaky ny 14 taona sy 15 tena coaching sur terrain mihitsy ny teny afaka mandray anjara feno mihitsy ilay coach hoe inona no atao amin'ny moment anankiray dia izay zany hoe expérience manokana an'ilay coach mihitsy ary misy dikany be ihany ilay izy aloha fa amin'ity fifanan'ity samy malagasy ny teo amin'ny lehilahy samy malagasy amin'ny vehivavy efa azontsika ny tena hoe essentiel ny résultat anjaran'ilay ankizy amin'izay zany hoe tena mampiseho ny tena fahaizany réel eo ambony tena tsy misy an'izay fanampiana resaka coaching izay manakaikikaiky any zany isa zany ho an'ny Johnny raha mahay Johnny 30 mbola tsy vita ny lalao Julie ity moa izay tena mampiavaka ny lalao tennis amin'ny lalao rehetra mihitsy zany satria raha mbola tsy jeu set match ho ny tenen'ny arbitre dia mbola afaka miverina ao anatin'ny lalao foana zany le fifaninana tsy ohatry ny basket io hoe mène 40 mène 70 50 ohatra le équipe anankiray ka 2 minitra sisa tsy ho tratratsony mihitsy le équipe anankiray amin'ny tennis na mbola ataoko hoe 5-1 40-0 reo mbola tsy maty satria mbola tsy maty
afaka idivana tsara foana zany point anankiray na point anankiray sisy lalaovana eo afaka mivelona amin'ny point iny no afaka mampitsimbadika an'le lalao zay zany tena hoe tombony amin'ny tennis mifahalalana hoe tsy mbola vita io raha tsy vita mihitsy ny teny arbitre jeu 7 match dia zany nety zany efa balle de 5-1 zao any Johnny tsy kelikely any amin'ny atao hoe fandesena izy raha jerentsika zao le statistique kely le jeu rehetrarehetra eo tena 40-30 foana le jeu ary eo amin'le 40-30 foana i Johnny mahavita ny différence kely ohatran'izay zao dia 5-1 fa le lalao ankapobeny dia miady ary le score tsy mirefléter velively an'le le niveau an'le fiadivan'le lalao mihitsy zany satria zatra kely foana voakely foana mahefa mavoakely foana i Johnny efa ny score 6-2 5-1 raha mijerytsika efa adiny raisy folo adiny raisy fahatelony izy valany teo ambony terrain teo za 30-15 Johnny a 2 points du match. Balle de match anankiroa an'i Johnny ary miroso amin'ny fiafaran'ny lalao tsitsika 6 juillet point ray sisa ny ilain'i Johnny dia azo ny fandresena voalohany amin'ny tantarany amin'ny latsaky ny 4 taona amin'izany io circuit africain zany. Meilleure performance dia laharana tamin'ny phase quart de finale tany Maurice tamin'ny roa taona. Dommage. Deuxième balle de match. Jeu 7 match hoan'i Johnny 6-2 6-1. Johnny zany no fandresena voalohany Johnny tamin'izany atao hoe circuit TF 14 zany enina ray nanoloana amin'ny maefa. Isa 10 no azony zany eo amin'ny classement africain ary isa 3 ny amin'ny maefa. Ya dia ankasitrany ianao tany atokantrano tany nijery sy nanaraka anay teto amin'ny fandaharana atao anatin'ny circuit U14 taona 2023 izay niraisina teto Antananarivo teto amin'ny Axa Ambohidahy ity atao anatin'ny taranja tennis izay ihany koa no ametranay veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.